200 lafy androany a, efa tafita tsara daholo a, fa mifantina ny zavatra raisitsika androany, hifantina ny zavatra tsara rehetra entina norenana ilay sehatra azo antoka ho an'ny ankizivavy a any amin'ny faritra misy antsika tsirairay a. Ny hafatra dia hoe aza misalasala amin'izay rehetra atao, fa ny fandraisan'ny se anjara no ahafahan'ny se mitombo a sy ahafahan'ny se mampitombo. Dia misy moa ilay antsoantso eny an-tsena reny indraindray hoe aza variana na ny danaka fa teto daholo ny olona naka. Dia mahaiza misafidy, mahaiza misafidy a, mahaiza mandray. Fa mila mifantina androany hoe inona no raisina, dia meteza handray a izay tsara. Mety misy amin'ny zavatra tsy metimety a, fa izay tsara no andao a ho raisintsika, dia hifampizarana amin'ireo namana rehetra.